Alarobia hafatelo amby roapolo desambra roapolo amby roarivo magnano mbola tsara tompoko lahy finaritra tompoko vavy magnasanao avy hatrany hagnaraka ny antsipirin'ny vaovao hatolotry ny télévision malagasy amin'ity atoandro ity ny vaovao mafana eo amin'ny tontolon'ny politika avy hatrany no isa tarantsika ny fiarana satria dia hanavoaka ny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana naniseny androany ny vokatra vonjy maika ny fifidianana loholon'ny Madagasikara zay natao ny 1 desambra roapolo amby roarivo zay ny fidianan'ireo mpifidy vaventy ny roa ampatelo ny mpikambana handrafitra ny antenimiran-doholona eto Madagasikara zany hoe ny 12 no nofidina ary ny enina kosa dia mbola hotendren'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara nanana 7 andro ny voamera-pirenena maleo tena misanany fifidianana ny kirakirana andreo voka-pifidianana miampy ny 5 andro nanangonana ny vokatra avy amin'ny SRMV isaky ny distrika fa manana 2 volana kosa ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mialohan'ny hamoahany ny vokatra ofisialy amin'ity fifidianana loholon'ny Madagasikara ity fa mialoha ity etsika androany namoahana ny vokatra vonjimaiky ity moa zany dia niroso tamin'ny famerenana ny fanisambato ny senia mba hananana vokatra azo antoka sy tena mangarahara raha tsika amin'ny fampalombaovao arivo moa ny andindin'ny makasika izay fa izay sy ny lafin'ny politika fa makasika ny kolotsaina kosa dia atao hoe andro manandanja amin'ny kolotsaina malagasy ity datin'ny 13 desambra roapolo amby roarivo ity androany no nametrana tamin'ny fomba manetriketrika tena mirovan'ny Madagasikara ireo atao hoe kojakoja sy fitaovana samihafa nampiasain'ny mpanjaka tamin'izany fotoana ary dingana lehibe vitan'ny Madagasikara tamin'ny fampodiana tanindrazana ireo harem-bako-pirenena ity hanomariana androany ity anisan'izany moa zany ireo akanjo sy kojakoja nampiasain'ny mpanjaka zay nampiratiana sy natao lavanty tany Londres Angleterre saingy noho ny ezaky ny fitondra mpanjakana malagasy tarin'ny filoham-pirenena sy ny ministeran'ny serasera sy kolotsaina dia tafaverina soamantsara eto tanindrazana anisan'ny fanamby napetraky ny ministeran'ny serasera sy kolotsaina moa ny hanokafana ho an'ny daolobe ny rovan'ny Madagasikara mialohan'ny fety noely saingy noho ny fandaminana sy ny fampanarana ny fenitra samihafa dia miandry eo amin'ny herinandro vitsivitsy izay fahafahantsika mitsidika ny rovan'ny Madagasikara izay raha tsika amin'ny fampalam-baovao ariveny koa ny andindim-baovao tsara ho fantatra mahakasika izany fa efa miresaka an'izay kolotsaina zay ihany sika dia nosatarina tao amin'ny commune ambanivohitra Maivatanàna faharoa ny etsika andron'ny kolotsaina notarehin'ny fobeparitry ny serasera sy kolotsaina ao Betsiboka nde iarahantsika amin'ny Yvette Mitantsoa sy Antsatiana Sarmon ny andindim-baovao mahakasika izany. Manan-karena kolotsaina raha ny faritra Betsiboka isan'ireo toerana ahitana taratra amin'izany ny commune ambanivohitra Maivatanàna faharoa no ireo toerana manan-tantara vakoka mampiavaka azy fomba nentim-paharazana maro lafy misy ao aminy. Ireo no antony no safidianany ny fitalehavam-paritry ny serasera sy ny kolotsaina eto Betsiboka isantarana ny hetsika andron'ny kolotsaina nahitana seho maro mivohy ny maha-izy azy ny faritra. Ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina dia nametraka ho vain-dohan-draharaha ny anandratana avo sy amerenana indray an'izany hoe asy ny kolotsaina malagasy izany. Ezahana manomboka izao ny amoazana indray ireo tena mampiavaka an'ity faritra Betsiboka ity eo amin'ny lafin'ny kolotsaina dia izay ny tena imasoan'ny fitalevam-paritry ny serasera sy ny kolotsaina. Be dia be ny foko hita atao anatin'ity faritra Betsiboka ity be dia be ny foko hita atao anatin'ny commune Maheva 2 azotsika raisina ho tombony ho atsika ihany koa izay fa samy hafan'ny olona tonga eto izay isan'ny foto-kevitra ijoroan'ny ministeran'ny serasera ihany koa ary voiziny amin'izao fotoana izao ilay tetikasa antsony hoe iray ihany isika izany hoe na avy aiza dia iray ihany ny malagasy miainga avy aty amintsika tsirairay araky ny nambara teo izay hoe finiavana ampiseho sy ampiavaka an'ity faritra misy atsika ity. Naseho tamin'ny alalan'ny fampiratiana ihany koa ireo vokatry ny tany, asa tanana ary ny zavaboary mampiavaka ny faritra mba hisarihana mpizahan-tany. Izay sy ny resaka kolotsaina fa feno 5 taona kosa ny fiombonambe ny firenena mikambana na ny ONU anisy ny etsika maromaro natao atao amin'ny universitény Mahajanga nanamarihana izany nde iarahantsika amin'ny Yolande Patricia TVM Mahajanga ny andinindiny vaovao mahakasika izany.
momba ny fanambarana ny zon'olombelona, boky maro samihafa momba ny ODD na objectif de développement durable, boky ahafahana manao fikarohana. Ireo no natolotry ny vondrona Mirale International sy ny firenena mikambana ho an'ny Université ny Mahajanga tamin'ny fijidina nataon'izy ireo ny 7 ny volana Desambra taona 2024 tetỳ amin'ny Université Ambondrona Mahajanga. Niona tamin'ny sojabe ny faculté ny filazantsika azy doyen tary intérim sojabe ny faculté mindindinika sy ny tafatafa na matapantatra ny tokony fantatra eto amin'ny université mba hisy ny fiaramiasa bebe kokoa amin'ny hoavy. Taorian'izay dia nitafatafa tamin'ireo tanora solotena ny fikambanana maro samihafa ireto délégation avy amin'ny firenena mikambana ireto. Noresana teto ny tambajotra ny tanora momba ny fanambadiana mialohan'ny fotoana sy ny fiampiana ny tanora amin'ny ankapobeny manoloana ny fanatotoloana. Azotsoana dia tao ny fanazavana ny vision ny firenena mikambana noresana tao hoe inona no lahara-pamenana hoe important kokoa ny tanora dia be dia be ny sehatra ny resana teo hoe miresaka tontolo iainana sa miresaka fitovinjo sa amin'ny resaka fitsaboana sy ny fianarana. Dia eo ihany koa nanampy ny tanora hoe mba hieritreritra hoe ahoana marina moa zany avy ao afarafara ao mety ho ratsy kokoa izao ve mety hitovy amin'izao ihany sa afaka manovany ho avy tsaratsara kokoa isika raha miezaka. Izao hetsika rehetra izao dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 5 taona ny firenena mikambana. Iresaka makasika ny asa tanana indray sika amin'ity vaovao manaraka ty mba ho fanatsarana sy fampanarandravitra ny fandrarahana amin'ny tontolon'ny asa tanana amin'ny faritra Moronmania dia nizarana karatra mamatiana ireo mpisehatra amin'izany ary hanampy amin'ny famahanana ny olana samihafa ny fobeparitry ny asa tanana ao amin'ny faritra Moronmania. Voany miarana onjandray no hitondra amintsika ny andindin'izay. 7,700 ireo mpanao asa tanana no nahazo ny karatra mamatianina izay misy karazany roa dia ny karatra biometrika sy ny karatra tsotra. Natao izany mba hisiany fanarahan-drafitra hoy ny taleparitry ny varotra ny indostria ary ny asa tanana Moronmania. Eo ihany koa ny ahafahana manisa ireo mpisehatra amin'ny asa tanana ary ny anamorana ny fivezivezen'izy ireo miaraka amin'ny etam-barotra. Somary mangina nefa ny tontolon'ny asa tanana tato ato, misy ny olana sedraina hoy ny taleparitra. Ny misehatra ao anatin'ny hazo zany no ahitana olana kely makasika ny akora fototra ilain'ireo noho n'ilay fiarovana ny tontolo iainana, tsy ahafahana mikapa ny hazo dia tsy maintsy hoe izay hazo midaraboka no ampiasain'ny zareo. Ny makasika ny lalam-barotra moa zany misedra olana ireo mpanao asa tanana satria ny mpanjifany zareo dia saika ireo vahiny avy any ivelany izay raha mahalala fa tsy nisy fandokavan'izany vahiny izany. Na izay na izay koa zara nefa dia atao amin'ny tsena anatiny dia misy ihany ireo organisation ataon'ny olona zany izay ahafahan'izy ireo mamoaka ihany ny vokatra zany. Efa nisy ihany koa ny fitetezam-paritra izay nataony tato amin'ny sampandraraha-paritra sy ny asa tanana eto Moronmania ka mba ahafahantsika mpanao asa tanana misitraka an'izay izo izay sy ahafahantsika mahazo ny karatra mamatianina dia tanina isika mba hanatona ny commune tsirairay avy amin'ny distrika ny Manandrina, Ambatofinandrahana, Fandrina fa efa misy itaratasy fanisana ny mpanao asa tanana izay napetraka ny fanohana ary miara-miasa ho amin'ny fampandrosoana ny asa tanana izay misy karazany 12 ny fobeparitry ny asa tanana sy ny SERAM na ny centre régional de l'artisanat malagasy ity farany izay manome fiofanana sy mitady lalam-barotra ho azy ireo. Atana amin'ny faritra Moronmania zay fa tetsy amin'ny commune Andoharany fotsy district ny Tsimondrano kosa dia nanao ny tombaneziky ny zavabe tany teo anivon'ny commune. Nisy tao anatin'izany ny fanolorana fiara vaovao hampiasain'ny commune narahana lanonana manetriketrika sy fanomezana tolotra ho an'ireo tena sahirana fanedediny kanto rénovation sy heriniana Raslo Farjon. Na dia teo aza ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny Covid-19 dia tsy nasakana ny teto anivon'ny commune Andoharany fotsy amin'ny fampandrosoana ny tanàna izany. Nisy ny ezaka goavana nataonareo vahoaka sy nareo mpiasa eto anivon'ny commune ho ny ben'ny tanàna na ahafahana ny sitraka tombotso maro tamin'ny ity taona ity toy ny lafiny ara-tsosialy, ny fandriam-pahalemana na ihany koa ny fahasalamana. Ny fahazotoan'izy ireo nandohetra eo ihany koa ireo mpanolotsain'ny tanàna izay
tsy nisitona miverina nga na mibahambahana amin'ny zavatra tokony fampandrosoana fa dia miara-metana be ny tanàna tsy misy akanavaka ry zareo anafahana mampandroso ny tanàna manapaka ny fanapa-kevitra tahaka an'izany. Eo ihany koa ireo zavatra vita maro samihafa na ny lalan-kely na ny lalam-be hitanareo eo ho amin'ny taona ho avy niezaka izay hanao an'izay fototra ahafahana miainga aloha fa amin'ny taona avo zany hiezaka ny hanao ny fototra mitrasaka ho avy rehetra izay tokony atao. Nampanantena ihany koa teto ny governorana Analamanga raha nandray fitenenana fa anampy sy hitondra fanohanana ny commune satria modely tokoa raha izao ezaka ataon'ny commune Andoran'ny Fotsy izao izay fitaratra ho an'ireo commune hafa atao anatin'ny faritra Analamanga. Toizana ny EPP zay tsy vita hatramin'izay dia faitsika ny zara nangatahany koa teo fa tsy tadidika iny ataontsika koa le tsena amin'izao vie ty tsy nangatahany ty fa tsy maninona atsofoky ny région Analamanga ao anatin'ny budget fa dia amena camion benne zany nareo volana. Nanolotra fiara hitsaboana sy hitondrana marary na ambulance fiara roa ny polisy sy ny polisy kominaly ihany koa teto ny commune izay volan'ny commune Matidio no nazahoana izany. Fantatra teto ihany koa fa isan'ireo tobim-pahasalamana na CSP2 tafiditra ho isan'ny sakaizan'ny fidiovana sy ny fahadiovana ary ny fanadiovana na ny amidewash ny tao anivon'ny CSP2 Andoran'ny Fotsy no ny ezaka sy ny fanatsarana nataon'izy ireo. Efa miresaka fampandrosoana ny commune ihantsika dia lalana mirefy 700 metatra indray no vita ao amin'ny commune Antanamitaragna any amin'ny districtny Antsiranana. Fiara-miasan'ny commune sy ny avy eo amin'ivony gouvernoran'ny faritra Diana no nahafahana nanao an'izay asa zay ny andindiny vaovao entiny TVM Antsiranana. Lalandra ny fampandrosoana ny lalana izay manamora ny fivezivezena ka miteraka fifankatiavana eo amin'ny mpifanila vodirindrina toy ny fokontany roa nanaovana ity fanatsarana lalina amin'ny refy 700 metatra mampifandray azy ireo ity dia ny fokontany Sikamasy ny fokontany Ambomitsiny. Romblé hitantsika eto zegny Romblé izay niarahana miasa amin'ny commune Antanamitaragna. Tarafatsika ny fiara-miasa ny vondram-bahoaka paritra sy ny gouvernorat mba isian'ny firaisan-kina mba hamaly ny filan'ny vahoaka. Mamaly avy hatrany ny filan'ny ponina amin'ny mety ho voka-dratsa teraky ny ranobe mandritra ny asara ity fanamboarana point noir ity. Ravoravo zay satria lalina tegna nampijaly zay ty amin'ny andrany maliny. Mankasitrika ny fanapahan-kevitry ny raisin'ny gouverneur amin'ny fitosiagna ty lalina ty satria aminay aty zegny na voafozalagna karaha ty fo zegny ny tapatapadalagna jiaby aminay aty fa isoragna. Ato amin'ny secteur 6 zegny tegna sahiragna be zegny kofa avy ny malegny dia mankasitrika nareo fitondram-panjakagna zay atao fokontany Ambomitsiny. Andraikitra lehibe nankinina amin'ny gouvernoura ny fampandrosoana ara-ekonomika ka hitarafana ny fahavonona ny mpitondra ny fanatanterahana ny fiara-miasa matotra avy hatrany amin'ny vondrom-bahoaka tsinjara-pahefana ho an'ny tombotsoa ny faritra misy azy. Mba ho fanalefahana ny fanimbana ala ao amin'ny distrikany Sainte Marie dia misy ny paikady izay napetraky ny vovonana PK10 amin'ny alalan'ny tetikasa iarahana amin'ny PNUD. Misy ihany koa ny fanolorana fitaovana mba fandrotan-tsaha misehatra amina fandrarahana hafa tsy manimba ny tontolo iainana araka ny vaovao entiny Bosco Totozafy amintsika. Isan'ny fotom-piveloman'ny mponina eto Sainte Marie ny lafiny fizahan-tany sy ny tsony fa noho ny asarotam-piainana indraindray tsy voafehy ny fanimbana ny ala ny tontolo iainana toy ny fanafosina trondro madinika ny fanimbana alambana sy ny sisa ka nametraka paikady matotra ho fanalefahana izany ny PK10 na ny plateforme de concertation d'appui au développement durable de l'île Sainte Marie tafiditra ao anatin'ny tetikasa GFSGP zay vatsian'ny PNUD vola ka nozaraina masomboly akoho taovam-pambolena sy ny sisa ireto antsaha ireto mba hirosony amin'ny seha-piarena hafa ary ho tambiny amin'ny fiarovany an'izany tontolo iainana manodidina azy izany. Teto amin'ny fokontany Saint Joseph no nagnatanterahana an'ity fizarana ity. Izy zany karazana faipetry fagnalefahana zany fiarovana tontolo iainana aketo Sainte Marie. Atsika zany taloha tany kofa namontany any atsika magnino moa atsika mandeha mampiasa aratolay io magnino atsika mandeha mampiasa aratomadiny satria mivola fisahira. Zay fa zany le valiny. Ya merci aminareo PK10 zahay nanolotra raha ty aminay natonay ny akoho sy ny rasoara jiaby kolokolonay tsara. Mangabo zay koa misy raha masetry zay magnaraka mbo mianary bebentô. Ya miezaka zay zay ny tsy anapahanay kakazo ny ala agny mbo ompianay akoho teo.
ankoatr'ireo dia misy amin'ireo fokotany sasany no safidy ny ambolona vanille zay ho zarena amin'ity herinandro ity nitarika ho an'ireo tantsaha ary efa andalam-panomboanany koa nitetezana izay nisafidiny ny fokotany Agniribe tampo tanàna na ny mpiafatra amin'ny kolokoloana sy ampitomboana ireto fanomezana ho an'ny mpamatsy vola ireto ireo zay tonga nanatrika ny fandimbin'ny kabary nandritra zao fizarana nyreto fitaovana ireto ho amafisina ihany koa ny fiarovana ny nofotany sy ny tontolo iainana amin'ny faritra Bonglava mba ho fanatsarana ny fiarin'ny tatsaha paikady napetraka ao anatin'izany sy ny fametrahana komity eny fotony indao rahantsika ny fanadihadiana nataony Jenny Harmalalason sy Mialy Elia Romansa TVM Tsirony Mandidy. Fanarenana amin'ny fahasimban'ny tany vokatry ny fiforonandreo lavaka maro manimba ny nofotany fiarovana amin'ny fahasimbana teraky ny dorotanety sy fametrahana aroriky ary fambolena ireo azo mitahiry ny nofotany no sady hanatsarana amin'ny fiainam-pon'ny tantsaha eny ambanivohitra no tanjony tetika asa fiarovana ny tany kanidina ifotony nametraka ireo paikady entina hanatsarana izany ny komity miaro ny tany sy ireo mpiara-miasa rehetra. Tany izay simba rehetrarehetra dia novolena azo dia misy andreo ady izay ady tamin'ny lavaka izany dia nametrahana andreo fiarovana dia anisan'ny paikady ihany koa ny fametrahana ireo komite ty fotony izany hiaro ny zava-bita dia ao anatin'izany koa moa araka ny hitantsika hoe ny voly azo rehefa napetraka dia anisany ihany koa ny fanentanana ny olona mba amboly eny anelanelandreny voly azo reny satria izay ny anisan'ny paikady hita fa mahomby indrindra hiarovana andreo azo rehetrarehetra ny volena. Mampitombo traika efa ampiarin'izy ireo eny fotony amin'ny fiarovana ny tany izao fidinana ifotony izao. Zany izy azo ampiarina tsara any anivon'ny tanàna tsirairay dia ho anay zany tena tsara taminay fa isaoranandreo zay tokony andraikitra nametraka sy nikarakara zany na ny atao hoe ny fanjakana privé na ny zareo prestatera de service tao anata zay ny angadina nanana sy vinahitana ny tetika aza noentina manatsara sy mikolokolo zao dia nazahoanay KMT andresaka expérience ihany koa. Commune fito ato anatin'ny faritra no iasan'ny tetika asa fitopolo ireo komity miaro ny tany izay rafitra napetraka eny fotony anaramaso sy ampianatra ny olona amin'ny fiarovana ny tany. Velaran-tany 570 hektara no najariana amin'izany tetỳ Ambaingo azo ary manodidina ny 300 hektara ny tany voaro izay manakaiky ny sahandrika Nambohiby misy ny loharano mamatsy ny mponina. Fa naharay vaovao makasika fanomezana maromaro izay teto anivon'ny televiziona malagasy ny famatsiana ara-tsakafo ho an'ny mpianatry ny EPP atao amin'ny draine Atsimo andrefana ny kilalao ankizy avy amin'ny antily Madagasikara ho an'ny tao Fianaravo Atsinanana ary ny fanampiana koa ho an'ny ankizy avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika natolotra atao Atsirabe arahantsika miaraka ny antsipirindreo. EPP misy araiky amin'ny 300 ato amin'ny faritra Atsimo andrefana novatsiany mpamina sakafo na ny kantiny scolaire raha ny EPP manara-penitra Tsongobory ny faharoa amin'ny 300 ka ny fitondram-panjakana no mamatsy sakafo ireto mpianatra ao amin'ity EPP ity izay ao ambany fitantanany ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Sabotsy latsa-teo no tonga teto Toliara ireto sakafo ireto ho an'ny mpianatra ireto ka ny draine sy ny talenity sy EPP ity no nandray izany tamin'ny fomba ofisialy. Araka ny fandaminana dia amin'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny volana Janoary 2024 vao hanomboka ny fampisakafoanana atoandro ireto mpianatra ireto izay sakafo ara-pahasalamana. Ty ekôly manara-penitra eto EPP Tsongobory ity ihany no misitraka ity aloha amin'izao fotoana izao fa ny sasany zany dia PAM no mamatsy an'ireo 331 ireo izay lasa 332 raha miaraka amin'ity EPP Tsongobory anankiray ity. Tsara marina fa ny raha Madagasikara ny EPP manara-penitra rehetrarehetra zay efa misokatra na fonctionnel dia misitraka an'izao sakafo zao avokoa. Miezaka hatrany hampitombo ny isan'ny ankizy hiditra an-tsekoly ny tanjony fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ka ny antanana ny ray aman-dreny mba handefa ny zanany hiditra an-tsekoly sy tsy hampiala andaharana ireo mpianatra ireo. Ho famalifaliagna ny ankizy ankatoky ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao ito tsy adininy antiliny Madagasikara amin'ny alalan'ny SF Mada avy any Frantsa no nanolotra kilalao isan-karazany ho an'ny ankizy manana fahasembanana mianatra sy beazina amin'ny sekoly EPP Amparitanagna Feniriveste. Rehefa farany taona karan'izao amin'ny fety Noël dia misy goûter ndosy ho an'ny zaza dia misy daola ihany koa agnamariana zany fety Noël ho an'ny zany madinika zany ka dia tamin'ity indray mitoraka ty dia tsy adino zany zavatra zany tonga zany zahay mitondra ho an'ny daola ho an'ireto zaza reto izay
ilazana fa mitovy am'ireo zamadinika jiaby zay iaverintsika fa tsy managna zany fahasembanana zany mba itovisanjareo am'le zaza amy klasy normale io moa dia fiaramiasa iarahagna amin'ny SF Mada avy any France 20 isanjareo manana fahasembanana atao Afenirivest ary andalam-pahavitagna ankehitriny ilay fotodrafitrasa infirmerie scolaire andraisana an-tagnana amin'ny fitsaboana azy ireo. Tsy manadino ireo ankizy sahirana sy kamboty ny filoam-pirenena amin'izao feto nomely izao. Tonga taty fotony nanolotra fanomezana ho an'ireo ankizy tezaina eto amin'ny akano fanantenana Fomasin'i Jesoa Antsirabe ny avy ao amin'ny fiadidiany Repoblika misahana ny sosialy sy ny politika ankapobeny na ny DASP. Tonga eto amin'izao akany Sacré-Cœur fanantenana izao izahay misy olotena ny Andriamatofilo mitondra fanatitra ho an'ireto zazakamboty sy sahirany reto. Nampitondra kilalao, kidoro, bodofotsy, savony, menaka, ronono, siramamy, vary, voamaina, Andriamatofilo ho fanampiana azy ireo, ho faliana azy ireo amin'izao fetin'ny Krismasy izay fetin'ny ankizy izao. Maria nalofa tsy eto ihany misy an'izao fa niezahana manerana ny faritany eto Madagasikara, niezahana nasiana hetsika tahaka izao ataona eto izao. Na tsy ary faly tokoa ny teto amin'ny akany satria sambany vao nisy fiaramiasa toy izao. Sambany tokoa zany ny ankizy mba nisy nanome zavatra amin'izao hoe andro Noely izay fetin'ny ankizy amany falinany zareo izao dia tena faly be izahay ary mahavelom-bolo satria anomboka zany fiaramiasa satria fantatry ny olona hoe tena ilain'ny ankizy izay fiaramiasa izay. Nakasitraka ny filoam-pirenena ireto ankizy ireto ary maniry no mbola hitohizany ny fiaramiasa trany. Fanomezana hafana mamalifaly ny ankizy amin'izao hakatoky ny fety zao ireny hanarantsika ireny fa hanaresana vaovao maromaro ihany koa ny fahazona jiro Cobra zay manazava ny eny an-dalambe andeha horantsika miaraka ny hatany amin'ny districtny Port Berger sy ny hatao Soavinandrina. Ampy ny fitoram-panjakana ny anotra azavana ho an'ny daolobe tanteraka izany ankehitriny ka tonga eto amin'ny distrikany Borziny ireo lampe Cobra 20 fanampiny teo aloha zay hoentina anazavana ny tanàna amin'izao ankatoko ny fahatongavany fety ny farany taona izao. Sorana ny fitoram-panjakana zay tariny filohantsika Andrinila Rajoelina raha nandefa nanao ametraka politika tamin'ny alalan'ny ministèren'ny énergie resaka azavana ho an'ny daolobe ka nandalo taty amin'ny faritra Sofia moa ny azavana ho an'ny daolobe nametraka ireto lampe Cobra zay tegna mazava ho an'ny commune urbaine Port Berger zay sitrahany vahoaka ray manontolo amin'ny districtny Port Berger hiatrehana ny fetin'ny farantaogno ao agnatin'ny filaminana sy fandriam-palema. Mangatakatrany mba hisian'ny fiarah-miasa amin'ny vahoaka ny tompon'andraikitry ny jirama aty an-toerana mba hikojakojaina izao fitaovana sarobidy izao. Efa mirehitra avokoa ireo jiro Cobra avy amin'ny fitondram-panjakana manemotra ny arabe aty amin'ny renivohitry ny distrikany Soavinandrina. Vao miditra ny tanàna dia efa tsenainy ny fahazavana rehefa amin'ny alina manaraka ny lalam-pirenena fa-17 mamakivaky ny lalambe. Mampiova ny Soavinandrina ny fisian'ireo jiro Cobra ireo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana sy ny fivezivezena. Afaka mivarotra amin'ny arivo ireo mpanao hani-masaka indrindra amin'izao ankatoko ny fety izao izay miampy ireo ravaka samihafa sy jiro maro loko manome ny fahafinaretan'ny maso avy amin'ny solombavam-bahoaka avy aty Soavinandrina Ramatora Zayary-Malala raha manana fiainantsoa. Ireo jiro Cobra avy amin'ny fitondram-panjakana anjaran'ny Soavinandrina dia mandeha tsara avokoa ary voalazan'ny teknisianina fa isan'ny ikafarany ary amin'ny kalitao tsara izy ireo. Soavinandrina manao fety anatin'ny fahazavana. Manampy amin'ny fandriam-pahalemana tokoa zay jiro manazava amin'ny alina zay fa efa miresaka zay tontolon'ny fandriam-pahalemana zay ansika dia ny atsara ny fandriam-pahalemana tao amin'ny faritra Iorombe nisongadina izany nandritry ny tomban'ezaka nataon'ireo tompona andraikitra samihafa eo anivon'ny gendarmerie pirenena zay natao nandritry ny efatrandro atao iosy fampitambaovan'ny Harlina Florence no anarantsika ny andindinin'izay. Panao ny lehibe zandary rehetra tao anatin'ny groupement ny Orombe ny mivory hanaovana jeritody ka ny asa vita ny taona lasa sy ny antsarana ny asa miandry ihany koa ny taona manaraka
ny talata 24 desambra no sokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana izay natrehany gouvernement faritra Irombe sy ny préfet Osy. Nandritra ny efatrandro ny atrikasa ka tao anatin'ny tatitra no entin'ireo lehibe ny zandary tsirairay no natsapana fa nisy ny vahatsarany vandre-pahalemana na etapampiazana ihany koa ny ady amin'ny alatromby na dia nisy aza ny endro kely amin'ny asan'ny jiolahy somary mitombo. Ny resaka alatromby dia 520 zany no trangany seho tao anatin'ity taona 24 ity. Marina zany fa nihena hatrany io trangany alatromby io nanomboka hatramin'ny taona 7 zany dia mbola teo amin'ny 570 teo zany izy io dia nihena 90 tamin'ny taona 20 mbola nihena 50 ihany koa tamin'ny taona 20 ary 570 zany izy amin'izao. Ny teo amin'ny omby very koa moa zany dia mba efa nihena ny isan'ny omby very satria dia 730 sy 900 zany no omby very tamin'ity ka ny 520 sy 1000 tamin'ireo no tafaverina amin'ny tompony. Zany eo amin'ny 290 isan-jato zany ny taham-pamerenana ny omby very. Ady amin'ny famotsiana omby dia nisy omby teo amin'ny 2,500 alina zany no vita fanadihadiana nanaovana contrôle ka ny 1,200 tamin'ireo no tsy nazava ary nampidirina fourrière dia atao anatin'ny faritra io. Ny tanjona anay eto anivon'ny gendarmerie moa zany dia hanatsara hatrany ny vokatra azo amin'ny fampandrena fahalemana zany. Manatsaratsara hatrany koa ny asa izay ataon'ireo gendarme ireo tsirairay ireo. Zay ny antony nanaovana an'ity réunion ny commandant. Natamba tamin'ny fanatanjahantena hitezana ny vatan'ireo gendarme ity foanan'ity ny edinany kopiny groupement ny Orombe. Ny fanandrana tamin'ny taranja football, volleyball, basketball ary ny hazakazaka tongotra izay nandrasana ireo carte mobile atao anatin'ny faritra Anjara. Ny kompania telo mandrafitra ny groupement ny Orombe no fanandrana ka ny kompania ny Vobe no mba tanamboara tamin'ny taona ity ary ny carte mobile iray avy amin'ny distrika ny Korea ihany koa no nahazo voalohany tamin'ny hazakazaka tongotra 20 km tao anatin'ny 7 minitra. Sarony zandary atao mandry tsara ireo jiolahy rendany amin'ny halatromby sy trafikana zava-mahadomelona ny fiara-miasan'ny fokon'olona sy ny mpitandro filaminana no nahazona zay vokatra izay raka izao vaovao entiny Georges Harrison sy Randrenasolo Darné. Rongony milandra 30 kilo eo miaraka amin'ny tambazotra ny dalo izay kuizana amin'ny alatromby no saro ny mpitandro filaminana anivon'ny gendarmerie pirenena miasa aty amin'ny kompaniany maro tsara vokatra ny fiara-miasa amin'ny fokon'olona. Hitantsika amin'ireo moa zany misy ny vokatra izay ezaka amin'ny fiara-miasa amin'ny vahoaka indrindraindrindra satria zay moa no fanetamina foana atao zany mba hipetraka tsara ny fifampitokisana zany amin'ny vahoaka sy mpitandro filaminana indrindraindrindra zay atao anivon'ny gendarmerie. Ka rehefa ara-potoana zany no fanomezana vaovao dia afaka mahita vokatra atsika. Zay moa zany miezaka hatrany na dia atao hoe tsy miandry ny fampitambavoara fa ino moa fanetanana no atao raha mbola misy ny azo atao dia ampitao malakilaky zany ny vaovao avy any aminareo mba ahafahantsika miantsehatra avy hatrany amin'izay lafiny tsy fandriam-pahalemana zay. Akatoko ny famaranana ny taona izy maromaro ny ezaka mbola atao satria misy ny opération manokana zany na fampandritany mifandraika amin'izay zavatra zay. Ka eto mbola manentana zany no mba hisin'ny fifamatorana hatrany. Tratrany araka tamin'ireto mpangaratromby rehetra ihany koa ireo nangalatra simenitra ho an'ny kianja manara-penitra izay atao eto amin'ny komina ambonivohitra Mandritsara. Fantatra zao fa aorian'ny famondrom-pitorana atao reto olon-dratsy reto dia hatolotra ny fampanoavana izao raharaha izao. Tratiaka ny hampitandro filaminana ihany koa ireo jiolahy efatra nanafika atao atambo tanànany Amboasary Atsimo fa mbola karoana kosa ireo namany fampitambavoan'ny Fidelia Benarson no anarahantsika ny andindin'izay vaovao izay. Jiolahy misa efatra nanafika tokantrano iray tao amin'ny fokotany Morafeno eto an-tampon-tanànan'ny Amboasary Atsimo ny farany herinandro lasa teo no tratehaky ny mpitandro filaminana aty an-toerana nandritra ny fisafoana mixte ny arahan'ny gendarmerie pirenena ny polisy pirenena ary ny tafika BMM3 Amboasary Atsimo. Marina moa fa miisa 5 ireo jiolahy nanao ny fanafiana ireo ka eo andala pikaroan'ny namana izay sisa ny mpitandro filaminana aty an-toerana amin'izao
amin'izao fotoana izao. Manentana hatrano ny vahoaka mba hanome ny loharanom-baovao marim-pototra sy ara-potoana mba ahafahany ireo mpitanjo filaminana mandray andraikitra avy hatrany. Everinao amin'ny faritra Moronmanisika amin'ity vaovao manaraka ity avy amin'ny tontolon'ny fantanjahantena ny karakara hetsika maromaro ny ligue paritry ny cyclisme amin'ny faritra Moronmania tafiditra ao anatin'ny fiomanana amin'ireo fifaninanana avolenta mbola ho avy eo amin'ny tontolon' izay hazakazaka bisikileta izay. Vonimiarana onja sy Jean-Mi Nomenjanahary no mitondra amintsika ny andinindiny vaovao. Samy nampiseho ny maha izy azy avy ireto mpahazakazaka amin'ny bisikileta ireto na tamin'ny hazakazaka en ligne natao mivoaka ny tanàna na ny tour de ville izay nandraisan'ireo sikajy rehetra anjara. Natao ity hetsika ity hoy ny avy ao amin'ny ligue paritry ny cyclisme mba ho fiomanana amin'ny fifaninanana goavana izay ho atrehana. Ny cyclisme moa dia mampanantenantsika fa mbola isy ny centre de médaille izay atao eto amin'ny Moronmania, mbola isy ihany koa ny hetsika maro isan-karazany amin'ny kafanan'ny taona 2024 ao anatin'izany koa ny mifandraisana ny Tour de Madagasikara izay atao eto amintsika. Isaorana ihany koa ny présidenty fédération izay manampy saina akasitrana izy manatena ny fiaraha-miasa amin'ny manaraka. Voalohany tamin'ny hazakazaka en ligne miainga avy eo Tanamahalana nandalo anakofa nivoaka teto atapin'ny Tsaingy ny azon'ny lalana Ivony ary ny farana teto antampin'ny Vinany i Makakely avy eto Ambositra. VTT no nampiasainy tamin'izany. Eo amin'izay fampiasana VTT izay hatrany fa Tour de ville indray dia norumbany Joary avy any Antsirabe ny loka, fa ho an'ny bisikileta piste kosa dia indry avy any Fianarantsoa no nahazo izany. Voalohany tamin'ny vétéran nampiasa piste i Félix avy any Fianarantsoa ary José avy any Antsirabe kosa no voalohany ho an'ny VTT. Azakazaka bisikileta izay noresantsika izay fa ho foafoazina sy hampiakarina ihany koa ny lentan'ny atotohondry eto Madagasikara ny karakara hetsika ny fikambanan'ny mpanazatra amin'ity taranjy ity eto Madagasikara izay natao tany Toliara. Andeha hoarantsika ny fampitam-baovaon'ny TVM Toliara. Tontosany farany herinandro teo ny lalao ady totohondry andiany fahaefatra izay nokarakarainy fikambanany mpanazatra ny taranja ady totohondry eto Madagasikara teto Toliara faritra Atsimo Andrefana. Amin'ny ankapobeny dia tratrany tanjony. Mbany ampiakatra ambony dia ambony lanjan'ny totohondry malagasy satria mahatsapa ny association des entraîneurs fa tena tsy hita tsony na ny vahoaka malagasy na ny mpitantana na fotoram-panjakana dia ohatra ny efa tsy mahalala tsony azay atao hoe ady totohondry. Tany amin'ny folo taona lasa, roapolo taona lasa dia ny mpanao ady totohondry malagasy ny mpitondra ny fanion ny malagasy any amin'ny lalao iraisam-pirenena rehetra izay atao. Amin'izao fotoana zao dia tsy hita tsony ary tsy fantatra ny fisian'izany fédération-na totohondry izany. Tsara mariny fa faritra fito eto Madagasikara no nandray anjara tamin'ity lalao ity. Fantatra moa teto Pamaranina fa ny volana Aprily 2024 izao no anatanterahana ny andiany fahadimy amin'ity lalao ity ary ny faritra Haute-Matsietra sy Moronmania no handray antanana izany lalao izany. Fa eo amin'ny lafiny fahasalamana dia miezaka manatsara ny tolotra ara-pahasalamana misy ao aminy ireo CSBD eto amintsika. Ho an'ny CSBD Karma Andresoro manokana dia hojerena ny fandraisan-tananareo reny sy ny zaza wakatiky izao fankalazana ny faheritaona ny jirony izao mamy sy hortensia sy mamy Ravavson no nanao fanadidina tena toerana. Manao ny asa toy ny toeram-pitsaboana rehetra ny CSP2, mandray marary sy mitsabo ireo aretina vita ny fanafody sy tsindrona. Ankoatr'izay, manana anjara toerana ao amin'ny CSP2 ihany koa ny reny bevoka amin'ny fanaovana fisafoana, ny fanabeazanaizana, ny fampiterahana. Ho an'ny ety an-drenivohitra, raisina tanana manokana ihany koa ny zazakely, miampy fanomezana toromarika ara-pahasalamana ho an'ireny. Mampiteraka zany no tena anisany tena iangaliana indrindra, fa na zany tsy ataonay ambanin-javatra ny fahasalamana daholo be. Maha hoe CSBA zany bazany ataonay zavatra vita ny fanafody, zavatra vita ny tsindrona, zavatra vita tsy dia hoe anaovana analizy mavesatra, fa raha vao mihoatra ny fahafahana amin'ny plateau de service nay misy fetra manko ny vitan'ny CSP2
dia anisan'ny fahendrena koa ny fahaizana mamaritra hoe hatreto ny vita. Ireo aretina rehetra tsy vitan'ny CSP2 dia alefa amin'ireo toeram-pitsaboana ahitana manam-pahaizana manokana afaka mandray izany. Izany hoe miara-miasa amin'ireo toeram-pitsaboana sy hôpitaly maro samihafa ny CSP2. Ezaka ataony ivitoerana karma amin'ny fitsingerenan'ny taona ny joroany ny fanatsarana ny tolotra misy amin'ny fandraisana ny tanana ny marary satria vonjy iaina no atao. Vaovan'ny fanabeazana no indesintsika mamarana ny fiarahana amin'izao atoandro izao ny tolorana mari-pakasitrahana ireo mpianatra mendrika atao amin'ny CEG de référence atao Toamasina fiara-miasan'ny Draine Atsinanana sy ny Cisco Toamasina mba hampirisiana ireo mpianatra hitozo amin'ny fianarana andao aratsika ny angom-baovan'ny TVM Toamasina. Voatazon'ireo mpianatra eto amin'ny CEG de référence ny mahasangany azy ireo raha ny andiany roa nanala ny BEPC taona 2024 sy 2024 sy ny 2024 2024 azo ambara ho tsara ny vokatra izay no nahatonga ny tompon'andraikitra eto amin'ny Draine Atsinanana sy ny Cisco Toamasina voalohany nanolorana mari-pankasitrahana ho an'ny andiany vanona sy mavidrika. Mahavelombolo ny vokatra ao amin'ny CEG de référence satria tratra ny tanjona matoa mahazo an'izany résultat na zato isan-jato izany tanjona izay napetraky ny ministera ny fanabeazam-pirenena fony izy namorona sy nametraka ny CEG de référence io. Mahafinaritra satria tsy miambahamba izahay miteny fa ho lasa lavitra ireo zaza ireo ary ho reharehan'ny Cisco misy anazy ny Cisco Toamasina voalohany ary ho reharehan'ny faritra Atsinanana ihany koa ary mino izahay fa ho tsara dia tsara ny vokam-panadinana izay hisy an'izy ireo rehefa hanala baka izy raha hatr'izay. Raha mitoy ny ezaka everina fa hisy vokatra tsara eo amin'ny hoavin'ny tanora ny fisiny ny fijerena kaiky ny fanabeazana ataon'ny fitondram-panjakana sahala amin'izao. Igny namarana ny fiaratsika tamin'izao antoandro izao ankasitrahana antsika jiaby zegny ilay naharitra hatramin'ny farany ke magnano veloma samy tsara amin'ny magnaraka koa veloma toko.